Amin'ity farany herinandro ity no andrasana ny vokatra ofisialy ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra ary koa manerana Madagasikara. Raha ny eto Antananarivo renivohitra manokana dia raha ampitso no hanomboka eny amin'ny tribunal administratif ny fitoam-pitsarana mahakasika ny fifanolanana amin'ny raharaham-pifidianana ka ireo izay nametraka fitoriana dia afaka mitondra ireo porofo hanamafisana ny fitoriana nataon'izy ireo. Anisan'ireny ny antoko TIM ka milaza ireo mpikambana fa mahatoky tanteraka ny fitsarana eo amin'ny fanatanterahana ny asany. Manambara ihany koa ny kandidata Irinirina Randriamasinoro fa anaiky izay valim-pifidianana mivoaka eo ny tenany raha toka vao aja ny fahamarinana. Manoloana an'izay dia tena mahatoky mihitsy ny fahendren'ny mpitsara amin'izay fitsarana ny raharaham-pifidianana izay. Ny ao fahamarinana no tiako hivoaka tao anatin'ilay fifidianana. Raha miteny ianao fa maharesy rakoto na miteny ianao fa resy rabe dia ataovy mangarahary izay. Mahatamin'ny repoblikaina antsika mandala ny demokrasia fifidianana no andraisan'ny olom-pirenena rehetra anjara eto amin'ny raharaha-pirenena. Izay fifidianana sy fototra izay nefa nososena dia tsisy zavatra handeha eo. Raha sanatria ny tianao tenenina hoe resy ohatra za ao anatin'ilay izy raha tena resy araka ny fahamarinana dia tsy mampaninona izay. Izay zany no tena izy. Fa tiako hivoaka fotsiny ilay fahamarinana. Fa kosa raha tereko matahotra ny voaloham-pijaza hoe tsy nijerenao ary tsisy nirarahinao any zavatra rehetra natao fitoriana natao fa dia hoe amoaka vokatra fotsiny ianao dia hoe mpandresy ianona na mpandresy ianona izay kosa hiveriko fa tsy mety ary mbola tsy tanteraka ilay zavatra nitedaviko hoe mila mijoro amin'ny fahamarinana dia mbola hiady foana ao anatin'izay amoahana ny fahamarinana izay. Ny antoko TIM dia manana ireo porofo ilaina entina manamafy ny fitoriana nataony raha nambaran'ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera. Ho avy anotrina ireo kandida izay natolony ny antoko raha ny filazany. Nanome toky ireto mpanao politika ireto fa ny hetsika rehetra izay mety ho tanterahan'izy ireo dia ao anatin'ny fanarahana ny lalàna hatrany. Io moa zany amin'ny raharaham-pitsarana anazy dia mametraka fitokisana amin'ny mpitsara zahay. Ny anjaranay zany dia manao izay mahabeton an'ilay fitoriana amin'ny alalana porofo samihafa hoe izay mahatsapa fa be da be ary nafantatra be da be ny osoka be da be ny zavatra voakitika dia hoentinay ny porofo manamarina zay manaja ny ara-dalàna ka mangataka izay dia rehefa tsy hainao ilay alalana dia mijanona izay satria izay zany manapitra ny ataontsika hoe mifetra ny ara-dalàna mba tsy hanaovanay ny tsy ara-dalàna. Izay manko mahatonga rehefa miteny dia hoe aza tosika makany amin'ny tsy ara-dalàna izahay satria izahay TIM dia fatra-panaja ny ara-dalàna. Izay zavatra izay ilay mahatonga ny miteny eto amin'ity firenena ity ny fahalalahana maneho hevitra dia zofototra. Izay ny angatanay avy aloha izay ny hevitra rehefa ohatra ka misy ny vanim-potoana takenay fanaovana ny faneho-kevitra dia ataonay ao anatin'ny ara-dalàna zany ara-pitoriana sy ampilaminana. Raha araka ny lazain'ny mpanara-baovao dia miendrika ho ady lehibe farany ho any antoko TIM ity fifidianana ben'ny tanàna ity taorian'ny faharesen'ny misesy azony tamin'ny fifidianana roa lehibe farany nisy teto amin'ny firenena. Raha tsy ahivina dia ny kandida Naina Andriatsitohaina no voafidy ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra araka ny vokatra fonjomaika navoaka ny CENI.